Tafiditra anatin'ny vanim-potoana fampielezan-kevitra tanteraka moa isika amin'izao fotoana izao. Ary eo anatin'izay hoe fampielezan-kevitra izay dia iray singa iray amin'ireo fitaovana ampiasain'ny kandida ary entina mandritra ny fampielezan-kevitra izay. Ny t-shirt handeha hojerentsika eto anatin'ity fanadihadiana ity ary hoe manao ahoana ny asa fanamboarana t-shirt ao anatin'izao vanim-potoana ny fampielezan-kevitra izao. Vola ravoavy. Tsy araka ny eritreretina raha ny habetsaky ny kandida nirotsaka hovidiana ho solombavam-bahoaka anisan'ny asa azo mpanao t-shirt amin'ny fampielezan-kevitra tamin'ity taom-pi fidianana ity. Vitsy raha ny fanazavana ny komandy voaray. Tsy nisy firy ny kandida izay mirotsaka eto Antananarivo no nanao komandy. Ho an'ity orinasa madinika ity dia saika ny kandida mirotsaka hovidiana any amin'ny faritra ivelana Analamanga no tena nanao komandy. Eo amin'ny 300 hatramin'ny 500 isa eo ny komandy voarain'ity orinasa ity. Ary tamin'ity dia teo amin'ny iray volana mialohan'ny fampielezan-kevitra no makaty vao tena nanao komandy ny kandida. Enjikenjehana be ilay izy satria ilay tery be satria ilay fotoana akaiky be. Akaiky kely vao nanao komandy? Akaiky vao nanao komandy ilay olona nefa vita arak'izay tokony ilaivana anazy ihany izany. Mandeha tsara ny asa. Ilay jiro moa nisy fotoana tapaka ihany. Tapaka fa tsy dia hoe ela be ilay izy fa tapaka dia miverina dia mitoy ihany ny asany. Ny asa rehetra moa izany hoe tsisy hoe zavatra mora fa manahirana na fanenjehana an'ilay production raha manahirana. T-shirt eo amin'ny arivo isan'andro io ny vitan'ity orinasa madinika ity. Raha ny fanazavana dia ny fanamboarana ny sary no mandany fotoana kokoa amin'ny asa fanamboarana ny t-shirt. Ny tena manahirana izany dia ilay manomana an'ilay matrisy. Iny manahirana fa rehefa vita ny matrisy angamba tsy dia misy tsony manahirana. Misy etapy maromaro tsy maintsy lalovana dia ao anatin'izay etapy izay zany misy fotoana zany tsy maintsy lany amin'ilay izy raha ohatra hoe tena hivoaka tsara la qualité an'ilay sary zany dia tsy maintsy mafy fotoana kely angamba ny zany. Tapakandro zany. Tapakandro zany raha ohatra hoe atao hoe aingakaingana kokoa zany izy dia tapakandro zany fa raha ankoatran'izay mety tsy vita tsara izy fa zay zany tena hoe akaiky indrindra amin'izay. Anisan'ny nomarian'ity mpanamboatra t-shirt ihany koa fa anisan'ny nanahirana tamin'ity fampielezan-kevitra ity ny fifanojony amin'ny vanim-potoan'ny fety ary lasa mahazo vahana ihany koa ny t-shirt vita sinoa. Momba ny vidiny indray dia 4000 ka hatramin'ny 5000 ariary ny iray.